Eh, voalohany tsara dia isaorana Andriagnahary ambony agny izay nagnome fahasalamagna, nagnome fahasoavagna androany ka tontosa soamantsara izay fankalaza'ay izay fetim-piangonagna Meday Mahagaga eto Ambovombe izay. Tsy heri'ay maha olombelogno izay fa fahasoavagna boaka amy Andriagnahary boaka ambony agny ro nahatonga anay kristiana vorigidigny androany maro. Isaoragna koa ireo mpanao soa hatramizay ka hatramizao, ao ireo mpanao soa ty fiangona'ay toy na ireo fa lasako razagna izay na ireo mbola velogno izay, isaoragna nagnampy anay amizay fahavita'ay sy fihatreha'ay ty fetim-piangonagna toy. Marika izay ka isaoragna anareo ratsa-mangaika rehetra eo anivon'ny quartier izay, izay samy niezaka, niezaka nanao ty fara-hery mba hagnamasahantikagna ty fetim-piangonagna toy izay. Ty asa toy tsy vita'o ndaty raiky. Tsy vita komity raika fa itika kristiana manontolo samby nientagna tikagne amizay fankalazagne sy fete izay. Magnaraka izay ka le isaoragna anareo mpanambaly zay misy tokatragno 10 zay nandray zay sakramentan'ny mariazy zay. Misaotsa anareo fiangonagna. Faly ty fiangonagna fa mitombo zay voatso-dranon'Nagnahary zay. Isaoragna ihany koa ireo vahiny boake lavitse zay niatrika zao fety izao. Enga anie mba ho Tsara miverina amin'izay toeragny niavia'areo aby nareo zay. Nan'izao misy fainanagna isan-karaza, samy mientagna ty quartier isan-karaza hanao zay fainanagna izay. Ataoko fisaoragny mandrakariva amintika rehetra samy nandray anjara amin'ny lafy izay. Mandritra ny sorona masina dia nisy ny mariazy izay nahatonga ny tokantrano maso ho voatsodranon'Andriamanitra amin'ny mariazy izay. Nanaraka izany ihany koa, nisy ihany koa ny fanolorana sy fandraisana ireo Frères Sacré Coeur sy ireo Masera miasa eto aminay mba hisian'izay fiaraha-miasa izay sy fiombonana izay ato amin'ny Fiangonana Medaille Mahagaga izay. Eo ihany koa ny fitsofan-drano ny vato fototra fahazato taona izay ny Afaf sy ny FET eto amin'ny Paroasy Medaille Mahagaga izay. Misaotse, mankasitraka ho antikagna rehetra miatrika Sorona Masina fa indrindra ianareo vahiny boaka lavitsy izay. Tsy haligno koa fa tindesintikagna mamaragna izao fety izao, sahoby fa manomboka izao fifaninanagna faninanagna Soratra Masina, faninanana laboly na ampela na lahilahy, faninanagna basikety na ampela na lahilahy, hatolotsy loka zay na fa avy eo zany zay. Fa tamaragnantikagna azy le tombola, tirage tombola, scooter ty voaloha. Le écran plat ty faharoe, bisikaleta ty fahatelo, gonimbary. Maro ireo loka eo amin'ny 60 mahery zay loka zay ho zaragne amizay tsara vintagna na hamaragnantika zay fetim-piangonagna zay. Ka eto ny tenako dia mankasitraka ho anareo mpanao soa na nagnome mivantagna na ankolaky nanao ty hery ereo nareo hagnampiagna anay ho ente'ay amin'izao fanatanterahagna izao fetim-piangonagna izao. Mankasitraka, mankatelina anareo rehetra nanao soa anay. Amina.